Zao tsy atoritorintsika intsony. Fotoana hizarana an'i Jesosy. Tsy hizarintsika fahafinaretana ho an'ny olona. Hizarintsika izay mampifaly an'Andriamanitra. Amen sa tsy amen? Ary vonintsika ny ho fantsona tsara eo am-pelatanan'ny Tompony amin'izany. Izay resy lahatra amin'izany eo mba atsangano ny tanany hoe tena resy lahatra amin'izany aho Pasitera. Amen. Ndao ary hiara-hazakazaka e! Ho ety ny namana sy ny sakaiza rehetra dia ndao tena hanatanteraka an'izany satria izany no asa manaraka antsika rehefa hiala eto ambonin'ny tany tsika. Amen! Dia isaorana antsika be dia be na ny amin'ireo fitaovana. Isaorana an'Andriamanitra aloha izany fa tonga ny émetteur antsika vaovao avy any ivelany. Amen! Misy émetteur anankiray ho an'i Mahajanga, ny antenne antsika ihany koa ho vaovao dia azo tsara ny radio antsika amin'izay, tsisy mikasoatsoaka intsony, asio tehaka moa an'Andriamanitra. Dia manarakaraka izany, ao ihany koa ny fotoana tsy maintsy hisy la, misy retirety kely indray, mety homanina f'efa niteny an'izay ny Tompo. Niteny an'izay ny Tompo an, dia iarahantsika rehetrarehetra mifampilaza eo ihany ny fisian'izay fotoana rehetrarehetra izay. Amen. Zareo fahasoavana, fahasoavana Andriamanitra, fahasoavana Andriamanitra mateza anareo. Amen.